Romanina toko 12:12 amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe: ary aiza manaraka amin'ny fanaon'izao tontolo izao fa miovaha amin'ny fanavaozana ny saina hamantaranareo ny sitrapon'Andriamanitra izay tsara sady ankasitrahana no marina. Abakoka toko 7:17 fa na dia tsy mamotsina aza ny aviavy ary tsy misy voany ny voaloboka, na dia mandisy fanantenana aza ny olivo ary tsy mahavokatra hohanina ny sa, na dia vonoina aza ny ondry ao amin'ny vala ary tsy misy omby ao amin'ny pahatra, nefa izao dia mbola hifaly amin'ny Jehova ihany sy hiravoravo amin'Andriamanitra ny famonjena. Salamo 7:7 na dia levina aza ny nofoko sy ny foko dia mbola vato lampy ny foko sy anjahako mandrakizay Andriamanitra. Amen. Bolana toko 12 dia ny 12 ny ratsy fanahy dia mahazo valiny tsy maso fa izay mamaha fahamarinana no mahazo izay tena tambiny tokoa. Amen. Romanina toko 5:9 fa Andriamanitra mampiseho ny fitiavany antsika fa fombola mpanota isika dia maty hamonjy antsika Kristy. Amen. Jeremia toko 1:3 tany lavitra any no asehon'i Jehova tamiko ka nanao tamiko hoe: fitiavana mandrakizay no fitiavako anao ary izany namparetako famonjam-poko aminao. Amen. Jery-tenin'Andriamanitra isika ao amin'ny torokely toko 12:10 manao hoe: mifaliry zatovy dia ny mbola tanora ianao, araoka ny fonao mampifaly anao amin'ny anjo fahatandranao ka mandehanana ny zezitako ny fonao izay rehetra jereny masonao. Nefa aoko matantsao fa ohatsy entin'Andriamanitra ho tsarainy ianao amin'izany rehetra izany. Salamo 7:12 Sabatra ny firenena izay manana ny Tompo Andriamanitra dia lindana fidilolovany. Amen. Matthieu toko 4:13 amin'ny anaran'i Jesosy: fakatsao aloha ny fahazakany sy ny fahamarinana dia nampy ho anareo izany rehetra izany. Amen. Jaona toko 1:12 fa izay rehetra nandray azy dia nomenongery hitondra zanak'Andriamanitra dia izay mino ny anarana. Salamo 4:13 amin'ny anaran'i Jesosy: anomesaina anao aho, hampianatra anao izay lalakalehanao, hitsinjanao ny maso ka hanolotsaina anao aho. Salamo 1:7 andininy 7 ka hatramin'ny 1:10 satria hoy ianao: Jehova hoy ianao no ary sady nataonao fonenanao ny avo indrindra dia tsy hisy lozan-joanao na aretina nakaiky ny lainao fa izy andidiny anjeliny aminao mba hiaro anao eny amin'izay rehetra alehanao. Volana toko 1:15 amin'ny anaran'i Jesosy: anaka mihaino ny anatra ianao ary aiza mahafoy ny lalandrenao. Matthieu toko 4:13 ka hatramin'ny 12:30 amin'ny anaran'i Jesosy: dia aza manahy ianareo ka manao hoe: inona no hoaninay, na inona no sotroinay, na inona no tafianay, fa izany rehetra izany dia katsahin'izay nitolisa fatratra, fa fantatry ny rainareo izay any an-danitra fa tokony ho anareo izany rehetra izany. Salamo 1:7 izao ilaza amin'ny Jehova hoe: fialofako sy batery fiarovana ho ahy izy ary Andriamanitra izay etrikiko. Salamo 1:7 satria izao ny raketany fitiavana dia amonjy azy aho, anangatrazana amin'ny avo aho satria manala manaraka izy, miantsa izy dia mahay azy aho, eo aminy aho daholo izy, amonjy samy voninahitra azy aho, mofokisako fahalavelo izy andraisako azy ny fianjaika. Isaia toko 6:20 amin'ny anaran'i Jesosy: izao no lazain'i Jehova, tandremo ny rariny ary manaova ny marina, fa efa madira ho tonga ny famonjeko ary efa hiseho ny fahamarinako. Amen. Jaona toko 1:12 raha izao dia fantatro fa mihaino mandrakariva ianao.
Kristianina Farotoko voalohany andiny fafito ambin'ny folo amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe fa tsy mba toy ny maro izay manatsanso ny tenin'Andriamanitra azom-bola izahay fa toy ny amin'ny fahadiovako kosa dia avy amin'Andriamanitra sady ao anatrehan'Andriamanitra no tenenanay ao amin'ny Kristy. Ohabolana toko fahavalo dia nandeha ny fafito ambin'ny folo. Tiako izay tia ary izay fatra pitady aho dia hita. Salamo fafito amby telopolo ny andininy fahatelo. Matokian' Jehova ianao ka manaova soa, dia onona amin'ny tany ianao ka ho faly amin'ny fahamarinana. Satria amin'ny andro isika dia aoka ho mitendry ka hitafy ny finoana sy ny fitiavana. Tesalonianina voalohany toko 10:15. Isaia toko 7:12 amin'ny anaran'i Jesosy. Indro ny tanan'i Jehova tsy fohy fa mahavonjy ary ny sofiny tsy lalindalovana fa mahare. Fitaomanina toko 7:1 fa tsy hanary mandrakizay ny tompo. Romanina toko 12:12. Mifalia amin'ny fanantenana, miareta amin'ny fahoriana, mareta amin'ny fivavahana. Romanina toko 10:9. Fa Andriamanitra mampitohy ny fitiavana antsika, fa fony mbola mpanota isika dia maty amin'ny antsika Kristy. Ny anaran'i Jesosy, Marka toko 7:17. Fa hoy Jesosy taminy, hainao hoe fa ny zavatra rehetra dia hain'ny. Salamo toko 12:17. Amin'ny anaran'i Jesosy, omenao any ampingan'ny famonjenao, ny tananao ankavanana ny manoana ary ny famorapana anao ny mahalidy ahy. Salamo faraiky amby 20:1. Ny famonjenao dia avy amin'ny Jehova, mpanao lanitra sy ny tany. Salamo 2:30. Manome sainanao sy hampianatra anao izay lalakalehanao, hitsinjanao ny maso ka hanolotsainanao. Salamo 2:30. Manao hoe ny fahotako nambarako taminao ary ny heloko tsy mba nafeniko. Hoy izao, niaiko ny fahadisoako amin'ny Jehova aho ary ianao dia namela ny heloko ny fahotako. Marka toko 1:10. Efa tonga ny fotoana ka efa akaiky ny fanjakan'Andriamanitra. Hibebay anareo ka minoa filasan-tsara. Exodus toko 13:20. Fa manompo any Andriamanitra dia tany aminao sy ny ranonao izy ary esorina aminao ny araka. Isaia toko 40:1 amin'ny anaran'i Jesosy. Mitsangana miazava fa tonga fahazavanao ary ny voninahitra eo efa miposaka aminao. Amen.